Lalana ho tiaviko feno fifaliana foana aho rehefa manompo anao, feno fifaliana foana aho rehefa manompo anao. Ny zava-tsarotra rehetra iainako, iantsoko ny anaranao, mivoaka ho mpandresy amin'ny ady aho noho ny herinao. Mameno fifaliana ny fiainako ny fiderako anao. Tiako ny midera anao satria anao Andriamanitro. Mandresy ny asa ratsy ny satanako ny rasoanao. Manongotra ny ratsy rehetra tsy toetra ato anatiko. Feno fifaliana foana aho rehefa midera anao. Feno fifaliana foana aho rehefa midera anao. Ny zava-tsarotra rehetra iainako, iantsoko ny anaranao. Mivoaka ho mpandresy amin'ny ady aho noho ny herinao. Tena feno anao e. Feno fifaliana foana aho rehefa manompo anao. Feno fifaliana foana aho rehefa manompo anao. Zava-tsarotra Ny rehetra. zava-tsarotra rehetra iainako, iantsoko ny anaranao. Mivoaka ho mpandresy amin'ny ady aho noho ny herinao. Noho ny herinao. Mivoaka ho mpandresy amin'ny ady aho noho ny herinao. Mivoaka ho mpandresy amin'ny ady aho noho ny herinao. Mameno fifaliana ny fiainako ny fiderana anao. Tiako ny midera anao satria anao Andriamanitro. Aleloia, tsara ny Andriamanitsika. Mino aho fa feno fifaliana antsika sy ianao midera an'Andriamanitra. Rehefa misaintsaina ny zavatra izay ataon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika isika dia tena hoe mila faly tsika, mila faly lalandava antsika sy ianao. Eto dia misy secret lehibe ho zarain'Andriamanitra amiko sy aminao. Hiteny amin'ny fiainako Izy, hiteny amin'ny fiainanao Izy. Fijoroana vavolombelona fohy hoe raha nangataka tamin'Andriamanitra aho dia inona Dada ny teny izay ho ambara ho lazaina amin'ny olona ao an, dia Andriamanitra niteny anah hoe misy secret ny fandresena, dia ho raisintsika sy ianao eto izany androany an, fa mangetahetaha ianao an, dia andao tsika hivavaka aloha mba tena hisy ny fitarihan'ny Fanahy Masina Izy hiteny amin'ny fiainantsika sy ianao eto androany. Ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a, misaotra anao Andriamanitra ary midera sy manome voninahitra mankalaza ny anaranao. Eto ianao amin'izao fotoana izao a, ary eto ianao hiteny amin'ny fiainako sy hiteny amin'ny fiainan'ny olona izay manaraka an'izao fotoam-bavaka izao sy ny ankohonany ianao Andriamanitra. Mitenena amin'ny fiainanay Dada a, vonona ny fonay, ny sainay, ny momba anay rehetra handray anao a, hihaino ny teninao a, hankatò ny teninao a, Dia ho hita taratra fa izay zanakao miaina amin'ny teninao Andriamanitra dia kasiho amin'ny herin'ny Fanahy Masinao izay Andriamanitra fa tsy amin'ny herinay tsy amin'ny tanjakay fa ny Fanahinao irery ihany Jehovah ô ny afahanay manao an'izany rehetra izany dia mitenena Ray ô amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Aleloia Amen. Amen tsara ny Andriamanitsika. Ety ampiandohana dia manonona sahady fandresena ho an'ny ankohonanao, fandresena ho an'ny asanao, fandresena amin'ny asa fanompoana izay mety ataonao, fandresena ho an'ny mpiara-belona aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ianao dia olona mpandresy satria mahery ny ao anatinao noho ny amin'izao tontolo izao. Amen. Secret hozy izy ny tenin'Andriamanitra, secret amin'ny fandresena dia zarain'Andriamanitra amintsika sy ianao eto androany dia ny fifaliana, fifaliana. Rehefa faly tsika ry havana dia tsy manana hirika izany ny fahavalo mety hidirana eo amin'ny fiainantsika sy ianao. Ohatra maka exemple anankiray fotsiny ao anatin'ny olana ohatra tsika sy ianao. Moa ve ianao faly ao anatin'ny olana sa ketraka sa kivy sa tapi-dalaka aleha? Fa rehefa faly ianao Andriamanitra dia ohatran'ny hoe zava-mahagaga ny ataon'Andriamanitra, ataony mahita lalana ianao ao anatin'iny olana iny rehefa faly ianao, satria hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe izay ijoroantsika. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Filipiana toko faha-4 andininy faha-4, tenin'Andriamanitra izany, mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo, hoy izao indray, mifalia mandrakariva, hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Izany mandrakariva izany, ao anatin'izany mety mandalo aretina ianao, mety mandalo olana ianao, mety mandalo zavatra goavana ianao, ohatra hoe mahazo zavatra lehibe ianao ohatra izay, ohatra hoe mahazo trano ianao na mahazo tôbila ianao na mahazo zanaka ianao. Matetika ao anatin'izany tsika faly ohatra hoe mahazo zanaka, tôbila, mahazo trano, mahazo fitahiana be. Fa moa ve rehefa mandalo olana tsika, moa ve rehefa mandalo sedra tsika, moa ve rehefa misy zavatra midona eo amin'ny fiainantsika dia moa ve tsika faly, moa ve tsika mijoro amin'io tenin'Andriamanitra io hoe mifalia mandrakariva? Fa eto ry havana dia secret amin'ny fandresena dia ny fifaliana. Mila faly tsika sy ianao. Ao anatin'ny aretina, falia any anatinao any. Mety ny endrikao tsy hita hoe faly fa any anatin'ny fonao any, mifalia ianao. Haka ohatra anankiray aho hoe raha tsika tezi-dava, raha tsika tsy olona tsy manana fifaliana dia lasa misy aretim-po tsika satria avy ao anatin'ny fontsika ny fifaliana. Lasa misy aretim-po tsika, hozy izy ny tenin'Andriamanitra, misy tenin'Andriamanitra izay any amin'ny ohabolana any hoe avy ao amin'ny fo hozy izy ny havian'ny zavatra rehetra, avy ao ny havian'ny fiainana, dia raha io fontsika io an, raha io fontsika io an, asiantsika zavatra mavesatra, asiantsika zavatra olana, asiantsika fa tsy faly amin'Andriamanitra tsika, tsy mijoro amin'io tenin'Andriamanitra io tsika dia mahita hirika amin'ny fahavalo, vao may izy manome fahakiviana, manome tahotra, manome fanahiana, izany ny alefan'ny fahavalo. Fa ny Andriamanitsika dia miteny amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao Izy androany hoe mifalia mandrakariva, hoy izao indray aho, mifalia. Dia mino aho fa mahita olona faly Andriamanitra eto androany, mahita olona falifaly, mivoaka mpandresy Andriamanitra eto androany. Dia ianao izany, dia izaho izany, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ndao ny antsika hijery tenin'Andriamanitra izay hitantsika ao amin'ny Salamo, Salamo faha-30 andininy faha-11 sy faha-12. Teto dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, efa nampody ny fisaonako ho fandihizana ianao, fisaonana hozy izy no nampodian'Andriamanitra fandihizana, izany hoe lasa nandihy, olona mandihy izany dia olona faly izany. Efa nanaisotra ny lamba fisaonako ianao ka nampisikina fifaliana mba hankalazan'ny fanahiko anao ka tsy hangina aho Jehovah ô, hidera anao mandrakizay aho. Amen. Nampisikiana anao fifaliana hozy izy mba hankalazako anao. Tsara ny Andriamanitra, tsara ny Andriamanitsika dia mino aho fa ianao io ihany koa dia ho ampisikinan'Andriamanitra fifaliana ianao, fifaliana ny entinao, fifaliana ny iainanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ao an-tokantrano dia manona fa hisy fifaliana mandeha ao anatin'ny trano ianao, midera miaraka amin'ny fifaliana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Olana ve? Aretina ve? Faly ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, mandresy ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Tenin'Andriamanitra izay vakintsika manaraka dia hitantsika ao amin'ny Isaia toko faha-12, andininy faharoa sy fahatelo. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra, Indro Andriamanitra ny famonjena ahy, dia hatoky aho fa tsy mba hatahotra, fa Jehovah Tompo no heriko sy fiderako, f'efa famonjena ahy Izy, koa amin'ny fifaliana, hozy Izy, no hatsakanareo rano amin'ny loharanom-pamonjena. Amen. Amin'ny fifaliana no hatsakantsika tsika sy ianao rano amin'ny loharanom-pamonjena. Iza moa no loharanom-pamonjentsika sy ianao? Jesosy Kristy. Izy ilay mitaha antsika sy ianao, Izy ilay mandrotsaka ny ranom-pitahiana ho antsika sy ianao, dia tsika sy ianao mahatsaka an'izany. Inona no tianao hatsakana? Vokatry ny Fanahy hozy izy, ny Tenin'Andriamanitra dia fifaliana. Olom-pifaliana ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tenin'Andriamanitra vakintsika manaraka izay mampahery antsika sy ianao, ananantsika sy ianao fandresena, ananantsika sy ianao fanantenana. Secret an'ny fandresena izany, fifaliana izany. Hoy sisa ny tenin'Andriamanitra, Ohabolana toko fahafolo andininy faharoa, fahavalo amby 20. Ny fanantenan'ny marina, hoy izy, dia fifaliana, fa ny fanantenan'ny ratsy fanahy ho foana. Tsy anjaranao izany, fanantenanao dia fifaliana. Satria maninona? Tsika efa namarinina tamin'ny ran'i Jesosy Kristy. Olona tsy manamelo-tena ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, satria Jesosy efa nandatsaka ny rany mba hanamarina anao, dia ianao ilay olom-pifaliana. Izany voalazan'ny tenin'Andriamanitra, ny fanantenan'ny marina dia fifaliana. Manana fanantenana ianao, manana fandresena ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia mino aho fa nakasika anao izany, mino aho fa mety mifaly ianao, faly lalandava ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Zanak'Andriamanitra feno fifaliana ianao, tsy mahita hirika aminao ny fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ndao tsika hivavaka amin'izao fotoana izao, hisaotrany amin'izany tenim-pandresena izany. Dia mino aho fa akatotsika ho faly lalandava tsika sy ianao, dia tena hoe ianao io dia olona androtsahan'Andriamanitra, loharanom-pamonjena, feno fifaliana ianao sy ny ankohonanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Vavaka mba tena hirotsaka aminao ny fanahy fifaliana, olom-pifaliana ianao. Amen. Vavaka amin'izao fotoana izao. Raha amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, misaotra Andriamanitra ary mankasitraka ny anaranao. Tompon'ny Tompo ary mpanjaka mpanjaka ianao. Ianao ilay tsy miova omaly, anio ary mandrakizay. Dada, amin'izao fotoana izao dia aoka tena olom-pifaliana ny olona izay nihaino ny teninao teto androany sy ny ankohonany, ary ny fanahy fifaliana dia arotsay aminazy. Ataovy tena misy vokatry ny fanahy fifaliana mihitsy Andriamanitra hita taratra eo aminazy, dia vavolombelona izy amin'ny teninao, mpandresy izy amin'ny teninao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Olona miavaka izy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia voninahitra ho anao rery ihany Jesosy. Aleloia, amen. Amen. Tsara ny Andriamanitsika. Amarantsika amin'izao fotoana izao hisaotra an'Andriamanitra tsika tamin'ny fotoana teto, dia hametraka an'izao alina izao eo am-pelatanan'Andriamanitra tsika. Misy mbola miasa, fa Andriamanitra dia Andriamanitra hanome hery ary hanome fifaliana anao anatin'ny asa. Misy ny atory hanofy ianao, dia tena hoe hanofim-pifaliana ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tena hoe hahita zavatra mbola tsy hitanao ianao, hoe tena fifaliana mahagaga amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, dia hijoro vavolombelona ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ray, amin'ny anaran'i Jesosy, misaotra anao izay Andriamanitra ary mankasitraka ny anaranao tamin'ny fotoana teto, fanatrehanao Andriamanitra, fitarihan'ny Fanahy Masinao, mivavaka, ny teny, ny hira izay nalefanao Andriamanitra, dia isaoranay ny anaranao masina indrindra izany. Mendrika isaorana ary mendrika hoderaina sy ankalazaina ianao. Anao ny dera, ny haja, voninahitra mandrakizay Andriamanitra, fa tsara ianao, ianao ilay avo indrindra, ianao ilay masina indrindra, ianao ilay tsy miova, ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, Jakoba, mbola ianao ny Andriamanitray, mankasitraka anao izay Andriamanitra. Dada, amin'izao fotoana izao, mivavaka ho an'ity alina ity izay, ianao no aronay sy famonjena ho anay, ianao fiarovana mafy sy batery ho anay Andriamanitra. Arovy ny olonao tsirairay avy Andriamanitra raha tory, ary aoka ny ran'i Jesosy Kristy handrakotra ny tsirairay avy, ny anjelinao mitoby manodidina ny tsirairay avy izay handeha hiasa, dia omeo hery Andriamanitra, atao feno fifaliana izy ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Izay matory koa Tompo dia ataovy misy nofinofim-pifaliana, dia mivoaka mpandresy, mijoro vavolombelona ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dera, laza, voninahitra dia ho anao irery ihany Ray ô. Aleloia, amen, amen, amen. Tahian'Andriamanitra ianao, tahina ianao niditra tao anatin'izao fotoam-bavaka izao, tahina ianao mivoaka, dia mino aho fa hijoro vavolombelona ianao, fa hisy fifaliana mahagaga eo amin'ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Misy fotoam-bavaka ao anatin'ny groupe Unity. Raha ohatra ianao mbola tsy ao anatin'izany, dia afaka mandefa message ianao na eo amin'ny commentaire eo ihany koa fa ampidirinao ianao. Misy fotoam-bavaka amin'ny 5 sasany eto a Maurice, amin'ny 5 any Madagasikara, dia fotoana hariva tahaka izao amin'ny 7 sasany izay arahantsika ihany koa, andraisantsika, anovozantsika hery hatrany hatrany hatrany, amezantsika voninahitra ho an'Andriamanitra. Amen. Tahian'Andriamanitra daholo tsika rehetra tompoko. Eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po hanaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika, dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava isika. Amen, amen. Tahian'Andriamanitra daholo, dia veloma daholo amin'ny manaraka indray. Dia ity hira ity no amaranantsika azy. Feno fifaliana, feno fifaliana dia afaka mandihy mitsinjaka ianao ao an-tokantranonao ao. Tafandrimandry. Tsika rehetra. Feno fifaliana. Aiza ny fifaliana no mitobaka eo amin'ny fiainanao? Eo amin'ny fiainanao izy no mitobaka e! Tsy zavatra hafa fa fifaliana, fifaliana. Mitobaka, oh. Raiso ny anjara fifalianao, tanan-droa mihitsy feno fifaliana. Fifaliana. Mafimafy farany ianao, fifaliana. Mitombango. Fiainako. One, two, one. Feno fifaliana. Ny fanjakana ny havia ilay tsara indrindra Zay feno eh miome miome feno fy manome fotsiny zay ah Tsy misy alahelo tsisy ranomaso Fa mandihy dia mandihy dia mandihy feno fifaliana Tsika rehetra feno fifaliana. Mitobako fiainako feno fifaliana, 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 fifa mitobaka fiainako mandio an-tompo, mandio an-tompo. Fifaliana tondreny rano e, toloharano Mamy ny fiainako, mamy a, mamy Feno fifaliana, fifaliana ny izao Nambarany tamiko fa ny fiainako dia ho lehibe, ho lehibe, ho lehibe Feno fifaliana, tsika rehetra feno fifaliana. No mitoba ny fiainako feno fifaliana. Mitobako ny fiainako. Ambarao ah! Mahatsiaro sambatra aho nahazo ny herin'ny Fanahy Masina. Oh, mahatsiaro sambatra aho nahazo ny herin'ny Fanahy Masina. Ray no sambatra aho manisy ireo fitahiko tsirairay. Ray no telo sambatra aho manisy ireo. Tsika rehetra izay mahatsiaro sambatra. Mahatsiaro sambatra aho nahazo ny herin'ny Fanahy Masina. Oh, mahatsiaro sambatra aho nahazo ny herin'ny Fanahy Masina. Ray roa sambatra aho manisy ireo fitahiko tsirairay. Ray roa telo efatra sambatra aho manisy ireo fitahiko. Sambatra aho fa misy ireo. Oh, feno fifaliana. Oh, feno fifaliana. Averintsika ihany. Oh, feno fifaliana. Oh, feno fifaliana. Averintsika farany, feno fifaliana. Raha feno fifaliana.